Aleloia! Mbola faly miarahaba anao amini anaran' i Jesosy Tompo aho anio talata faha telo ny volana desambra 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mandroso ny andro sy ny volana. Efa akaiky ny Tompo, efa akaiky ny Tompo. Ry havana mampahery anao aho an, mba tena hifoha tsara ary hijoro tsara ao amin'i Jesosy. Satria betsaka ny fandrika, Betsaka ny fizahan-toetra ataon'ny Tompo amintsika. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho dia hijoro vavolombelona aminao ny amin'ny fahitana izay hitako tao anatin'ny fotoam-bavaka izany tamin'ny Sabata lasa teo. Raha ohatra ka teo ianao dia henonao angambany ny Fanahy Masina nampahita Izy izany fahitana tamiko dia fampitandremana antsika izany. Ry havana, tiantsika anie Jesosy. Mbola miantso antsika foana Izy mba hiambena antsika amin'izao andro farany izao. Ka manasa anao aho hiara-hivavaka amiko alohan'ny hanambarako izay tian'ny Fanahy Masina hampifohazana antsika amin'izany. Hivavaka isika Tompoko. Jesosy ô misaotra, mankasitraka indrindra, midera mankalaza Anao Jesosy, satria Ianao no Andriamanitra, Ianao ilay Masina indrindra Jesosy o! Ka misaotra satria mbola fitiavanao anay no natoy izao anay. Jesosy Tompo o! Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay Jesosy o! Ka mangataka aminao aho Tompo o! Aoka Ianao Jesosy o! No hiaro ahy sy ny ankohonako ary ny zanakao tsirairay avy eran-tany eo ambanin'ny tana maherinao Jesosy. Tompo malala o! Rakofy ny ranao koa izahay. Ka mini anaranao Jesosy no andidiko sy androahako ny asa matin'i satana zanatsipìka izay mitady alefany ary ny plan rehetra izay ataony any ambadika any hitady andravana anay dia tsy ambinina izany ka dorako am ranao zany Jesosy ranao mandevona ny asa rehetra ny ataon i satana ny fandrika rehetra dia potehana am ranao zany Jesosy a any andavaky ny helo ny place nareo Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anareo efa resy ianareo, ary afatotra amin'ny ràn'i Jesosy, afatotra amin'ny ràn'i Jesosy ny asa matin'i Losifera rehetra, tsy ambinina amiko sy ny ankohonako, fa potehina amin'ny ràn'i Jesosy, levonina amin'ny ràn'i Jesosy dia miverina any an-davaky ny helo nareo amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Ka misaotra anao Jesosy ô, tano fa tsy mahatana anao izay, rakofy mandrakariva ao ambanin'ny tana-maherinao izay. Jesosy Tompo ô, aoka ny Fanahy Masinao ameno ahy, Ameno anay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina ô no hiteny amin'ny alalako. Satria Ianao Fanahy Masina ô no patron-ko. Aoka Ianao handray ny contrôle ny momba ahy manontolo. Izay rehetra ataoko Fanahy Masina ô dia aoka Ianao irery ihany no mitarika izany. Ary Ianao irery ihany no hiteny. Ka ny nofoko dia hangina, hietry ambany dia ambany eo anatrehanao. Ka mitenena Fanahy Masina ô fa mihaino Anao izahay. Eny Fanahy Masina ô na dia izaho koa aza mihaino Anao ka aoka Ianao no hiteny aminay zanakao tsirairay avy ampifoha anay ampifoha anay satria ho avy Ianao Jesosy ho avy Ianao Jesosy amboary foana izay Jesosy ô ka ny voninahitra dia ho Anao irery ihany misaotra Tompo ô Aleloia Amen Ry hava-malala ao amin'ny Tompo ny tenin'Andriamanitra izany ao amin'ny Salamo faha 141 dia manambara ny amin'i Davida mpanao salamo. Izy ilay nangataka tamin'ny Tompo izany eo amin'ny andininy fahatelo hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo 141 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tompo ô, asio fiambenana ny vavako, ambeno ny varavaran'ny molotro. Amen. Io izany no teny nataon'i Davida mpanao salamo. Nangataka tamin'ny Tompo izy izany mba ho asian'ny Tompo fiambenana ny vavany. Ny vavany. Ary koa izany nangataka tamin'ny Tompo koa izy hoe ambeno ny varavaran'ny molotro. Ry havana, Ny vavantsika io tokony ho asian'ny Tompo fiambenana. Tokony mangataka amin'ny Tompo isika. Ny Tompo tsy hanao izany raha tsy isika no mangataka. Ary koa izany ny varavaran'ny molotra antsika io dia tokony izany tena hoe ambenan'ny Tompo. Ambenan'ny Tompo mba tsy hiteniteny foana isika. Mba tsy hiteniteny foana isika. Ny tenin'Andriamanitra ao ambadika ao ihany amin'ny Salamo 140, alohan'izako hijoro vavolombelona izany an. Salamo 140 andininy fahatelo. Dia mivaky toy izao amini anaran'i Jesosy Tompo. Mandranitra ny lelany tahaka ny bibilava izy, ny poizin'ny menarana no ao ambanin'ny molony. Amen. Ry havana, mbola i Davida ihany no miteny eto. Ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara ny amin'ny hoe olona anankiray mandranitra ny lelany tahaka ny bibilava. Amen. Zava-doza izany tompoko, zava-doza izany. Ary koa miteny ny teny Davida eto hoe ny poizin'ny menarana no ao ambanin'ny molony. Ry havana, ambany molotra, izany hoe tena hoe ao anatin'ny vavantsika izany, ao ambanin'ny molotra antsika ao. Poizin'ny menarana. Ry havana, ilay menarana ela izany. Poizina mahafaty izany. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny olon-dratsy. Eo amin'ny andininy voalohany sy faharoa hovakintsika ihany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Eo amin'ny Salamo 140 izany. Tompo ô, afaho amin'ny olon-dratsy aho, ary arovy amin'ny mpampihorohoro, izay mikotrika hevi-dratsy ao am-pony, ka manangana ady isan'andro. Tohizako andininy fahatelo ilay vakintsika teo an. Mandranitra ny lelany tahaka ny bibilava izy. Ny poizin'ny menarana no ao ambanin'ny molony. Amen. Ry havana, tena hoe olon-dratsy izany no miteny ratsy izany, miteny sady mampiady, no eo ihany koa izany fifosana, eo ihany koa izany amin'ny fiteny tsy mendrika rehetra izay avoaka vavantsika, dia toy ny mandranitra lela izany isika raha ohatra sendra mifosa izany, raha miteny zavatra tsy araka an'Andriamanitra, dia mandranitra lela izany tahaka ny bibilava. Ry havana, isika koa ao anatin'izany an! Tsy hoe ny olona hafa ihany, fa isika koa no ampitandreman'ny Fanahy Masina eto. Ny lelantsika io, inona no ambaran'io lelantsika io? Ambanin'ny molotra antsika io an, dia poizina izany raha ohatra isika ka tsy mitandrina tsara ny amin'ny izay ambaran'ny lelantsika sy koa ny teny izay avoakan'ny vavantsika. Ry havana, aoka isika hangataka amin'ny Tompo mba hasiany fiambenana ny varavaran'ny molotra antsika. Izy mihitsy no hiambina an'io molotra antsika io. Ry havana, ny fahitana hitako tamin'ny Sabata teo, dia tao anatin'ny vavaka fibebahana izany, dia nampahiratin'ny Fanahy Masina ny masom-panahiko nahita aho lohana menarana izany dia ny lelany efa mivoaka zany ny lelany no hitako. Dia misaraka roa ny lelany ery amin'ny tendrony. Ry havana, nampafantatra tamin'io fotoana io ny Fanahy Masina fa ny vavantsika rehefa miteniteny foana na inona na inona io dia toy ny menarana izany, amin'ny fanahy io, amin'ny fanahy io, tsy hitantsika io Fa isaorako an'i Tompo moa hoe naseho an'i Tompo ahy le izy. Naseho an'i Tompo zany fa misy olona na isika ihany rehefa maloto ny fitenintsika, rehefa mifosafosa isika, rehefa miteny zavatra tsy mendrika isika dia ilay menarana ela, ilay fanahin'ny menarana ela, ny lelany no lasa lelantsika. Zava-doza tompoko, zava-doza. Hita ny mason'ny fanahiko mihitsy, hita ny mason'ny fanahiko mihitsy. Teo alohako mihitsy ny nahitako an'ilay izy. Hitako teo alohako. Ry havana, zava-doza izany. Ilay izy tamin'izy hitako a, dia mitodika, izany hoe raha ohatra ka mijery an'ahy ianao izao a, dia raha mijery zavatra eo alohantsika izany isika dia tsy manatrika an'ahy izany ilay izy. Fa ny lohany izany a, mitodika amin'ny côté ankavia izany a, mitodika amin'ny côté ankavia a, dia ny vatany tsy hitako an, fa le lohany an, dia ilay lelany efa eo ivelany zany le lelany maranitra dia ohatra misy fisarahany roa io zany an, lelan'le ilay menarana, misy fisarahany roa. Ry havana, izay ilay lasa toeran'ny lelantsika, ilay lelan'ny menarana raha ohatra ka tsy mendrika isika anatrehan'Andriamanitra, dia afobe no miandry. Ry havana, aoka isika hitandrina, satria ny tenin'Andriamanitra eto, eto amin'ny bokin'i Davida, 140, andininy fahatelo, dia manambara mihitsy hoe mandranitra ny lelany tahaka ny bibilava izy. Ny poizin'ny menarana no ao ambanin'ny molony. Amen. Ry havana, aoka isika tsy handranitra lelantsika. ka hiteny zavatra tsy mendrika fa aoka isika tena hiambina tsara mihitsy ny vavantsika ka mba tsy ho poiziny menarana no ao ambanin'ny molotrantsika. Ry havana, aoka isika hangataka amin'ny Tompo ho asiany fiambenana ny varavaran'ny molotrantsika. Tiantsika ny Tompo, mijoroa tompoko, mijoroa, eny, sarotra ny lalana mankany an-danitra, fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena, izany hoe misy faharetana izany ao, misy tsy maintsy lalana alehantsika hiaritra ao. Ry havana zay ny makany an-danitra. Ok isika hijoro foana mandrapatonga antsika any an-danitra. Manalavira ny ratsy. Mialà amin'ny mpifosafosa. Aza mihaino. Anaro! Anaro ny mpifosafosa. Anaro. Satria manjary latsaka koa ianao, manjary lasa koa ianao any amin'ny helo. Fa anaro ny olona. Mahaiza mandà. Rehefa misy ianao hoe tsy mety ny tenenin'ny olona dia mijoroa. Mijoroa tompoko. fa aza manaiky miaraka amin'ny olon-dratsy. Eny, olon-dratsy izany, satria ambaran'ny Tenin'Andriamanitra mazava tsara. Ry havana izay ny anio, ka mahereza tompoko, mijoroa tsara fa ho avy Jesosy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.